Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 29 janoary 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 30 janoary 2026 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy ny fitsokan-drivotra any amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy noho ny fisian'ilay fikorontanana ao amin'ny lakandranon'i Mozambika. Tombanana hatratra 55 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra izay mety arahina tafiotra indraindray Manomboka rahampitso alakamisy 29 janoary ny eo anelanelan'i Maintirano sy Soalala. Manomboka ny zoma 30 janoary kosa ny eo anelanelan'i Soalala hatrany Analalava. Ny fampitandremana miloko maitso amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo Soalala hatrany Analalava, miloko mavo Maintirano hatrany Soalala. Hahery na hahery be ihany koa ny ranomasina noho ny fisian'ilay fikorontanana ao amin'ny lakandranon'i Mozambika. Tombanana ho telo hatramin'ny dimy metatra ny haavon'ny onjony eo anelanelan'i Maintirano sy Analalava. Manomboka rahampitso alakamisy 29 janoary ny eo anelanelan'i Maintirano sy Soalala. Hihitatra miandalana any amin'ny morontsirak'i Boeny iray manontolo sy Analalava izany manomboka ny zoma 30 janoary. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko maitso amin'ny haavon'ny alondrano Ny eo Soalala hatrany Analalava, miloko mavo, mainty rano hatrany Soalala. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona mety iray kotroka ny maraina sy ny alina. Ho avy avaratra andrefana handrivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Sambava. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, andrahona indraindray ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho folo kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Manoratra ny Taolagnaro ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, hiovaova ny fisiokan-drivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny tapany atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja adinina ny 1,5 metatra hahatratra 2 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Hiovaova ny fitsokan-drivotra any atsimon'i Maintirano ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Besalampy. Hahery na hahery be ny ranomasina ho an'ny morontsirak'i Melaky. Adin'ny mpanonja na hanonja be kosa ny any an-kafa. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny telo metatra ny any avaratr'i Maintirano ary hita hatrany amin'ny morontsirak'i Melaka manontolo izany rehefa atoandro noho ny alon-drano aterak'ilay faritr'andro ratsy. Hahatratra efatra hatramin'ny 5,5 metatra manakaiky an'i Besalampy amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho iray hatramin'ny 1,5 metatra kosa ny haavon'ny onja ny any an-kafa. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, Anorambaratra, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny roa metatra, hahatratra telo hatramin'ny 3,5 metatra. Manakaiky ny tanjon'ny vilanandro noho ny alin-drano aterak'ilay faritr'andro ratsy, ka hihitatra miandalana any amin'ny morontsirak'i Boeny manontolo izany manomboka ny alina. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Anorambaratra, ho avy avaratra amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja iray metatra ny eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby, hahatratra 1,5 metatra kosa ny any an-kafa.